Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 12 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 13 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mety arahana oran-tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na herin'ny ranomasina, Ny haavon'ny onja kosa iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra sasany. Ho amin'ny mahanoratra any Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary hahery any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy any atsimo. Ny haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray ny amin'ny alina. Hanonja be ny nahahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa roa hatramin'ny roa metatra sasany, hahatratra telo metatra noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa metatra sasany hatramin'ny telo metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, Ho avy andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na adimy mpanonja ny ranomasina Anonjabe indraindray. Ny haavon'ny onja dia latsaky ny antsasa-metatra ary hahatratra iray faingo dimy metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra.